Ao. Androany tsika hianatra kely ny fomba fiajouter-na ami amin'ny MGM. Izany hoe efa samy manana compte MGM ianao sy ilay namanao fa ahoana ny fomba hiajouter-na azy ho ami mba ahafahana mifampiresaka amin'ny MP na mifandefa vola amin'ny MP. Lancer-ntsika aloha ny application. Dia eto ambany eto ny menu an'ny MGM. Mahita isika eto hoe ami dia miditra ao amin'ny ami. Dia ity plus ambony ity cliquer-tsika dia misy eto hoe ajouter un ami. Dia eto an, mi-taper numéro tsika, tsy ampiana zéro fa tonga dia le numéro ni-ajout- ni-créer ny compte MGM mihitsy. Ohatra 34 47 945 60. Vita iny numéro iny an, dia ity bouton recherche ity no tsindrintsika fa somary tsindritsindriana intelo misesy eo na inefatra, zay zay mihitsy ny système an'le izy. Dia iny mipoitra zao le olona, Luna ny anarany, dia ajouter, tsindrintsika ity bouton ajouter ity. Izany hoe afaka tsindriana ohatr'izao koa ilay profil-ny dia mipoitra ato hoe ajouter dans le contact. Izay aloha ny anankiray raha ohatra hoe olona mifanalavitra. Fa raha mifanakaiky indray an, ohatra hoe samy ao anatina trano anankiray, raha ohatra hoe samy ao anaty, raha samy ao anatina trano anankiray an, dia afaka mampiasa QR code tsika. Izany hoe tsy misy mifampi-recherche intsony izany fa tonga dia QR code. Izany hoe ato miditra ato amin'ny moi dia ity ambony ity ny QR code-ko. Io izany izay mi-scan an'io dia mi-ajouter anah ami zay ny dikan'io, zay ny dikan'ity soratra ity hoe scanner le QR code au dessus et ajouter moi comme ami. Dia ny anankiray mi-scan zany an, dia ny anankiray mi-afficher ny QR code-ny. Izany hoe tsika aloha andeha hi-scan QR code-na olona. Le QR code-n'le Luna teo iny ihany no andramantsika. Ity zao a, miditra ato amin'ny moi izy a, dia Apoitra ny QR code-ny io dia mipoitra aty amin'ny profil-ny any tsika dia ajouter dans le contact, mitovy amin'ilay tary ihany. Dia rehefa ajouter-ntsika iny an, dia demande d'ajout envoyée avec succès hozy izy. Dia izy zany an, mahazo notification izy, mahazo notification izy an, izany hoe Ohatr'izao ny notification hitany, io misy misy chiffre kely eto amin'le plus-ny ato amin'ny moi, ato amin'ny ami dia ato amin'ny plus dia contact dia nouveau ami dia hitany eo, ireto zao misy olona mandefa demande aminazy dia ity andon'iriny ity le anahy teo dia accepter-ny, rehefa accepter-ny iny an dia afaka mifandefa message amizay zay, nous sommes maintenant amis, ohatra hoe salut, salut Luna. Iny izy zao fa namaly zay de afaka mandefa vola any aminazy amizay aho transferer argent de mampiditra mot de passe ataontsika video manaraka indray iny. Misaotra.